Manatra ny arabandray toko lasy toko vavy amin'izao takarivan'ny alarobia ity alarobia masina ho an'ny mpino kristianina ary tonga sotsika ao anatin'ity fotoanany fampahalalam-baovao ity manasanao anaraka hatramin'ny farany izao fampahalalam-baovao izao mazava ho azy ny mahakasika ny coronavirus sy ny manodidina azy no hanomboantsika ny fotoana satria dia nitombo 10 indray androany ireo isan'ny olona voatily ary voamarina fa mitondra ny aretina coronavirus ny efatra amin'izy ireo dia antsoina hoe cas contact ny iray kosa de cas importé andao notsika ary ny fanazavana hoentin'ny professeur Volontina Anta atao anatin'ity fanadihadiana ity. Toy izao indray ary ny tarehimarika afaka zaraina amintsika amin'ity atoandron'ny alarobia 9 aprily 2020 ity. Maly moa zany dia nilazaina teto fa 920 ireo isan'ny olona izay voatily ary nahitana ny tsy mikaretina coronavirus. Maly atoandro moa zany teo amin'ny tamin'iray sasany teo ora toy izao ny tenenanay. Maly ariva kosa zany satria moa tsy nisy intsony ny fanomezana ny tarehimarika ao maly ariva fa izao indray no ionatsika eto indray dia nisy olona efatra vaovao zany ho maly ariva hita fa mitondra ny tsy mikaretina coronavirus ary hatramin'ny anio maraina dia nisy anankiray zany hoe 5 zany nisan'ireo olona vaovao voatily. Samy nahatsikaritra ny rehetra fa saika niverina ho toy ny isan'andro ny teny an-dalambe rehetra tainy ny mpivarotra dia mivarotra ny mpandeha tongotra mandeha tongotra ny fiara fitateram-bahoaka ihany tsy nisy raha nitsikaritra kanefa dia mbola mitoy ny fioboana eto amintsika ny zava-nisy tetsy Kazomanga no entina amintsika ary ao anatin'ity fanadihadiana ity. Miverina toy ny fiainana andavanandro raha ny zava-misy eto Kazomanga tamin'ity maraina ity nitohana mifamovozana mifanaretsaka ireo mpiatsena. Ho an'ireo mpivarotra kosa dia nambaran'izy ireo fa anona ny vahoaka ka tsy maintsy mitady izay hoaniny androany. Normal be le fatogavan'ny olona tsy dia manahoana naona izy dia voaka izy mitady ihany izy satria hitantsika le nao le ezaka ataon'ny mpanjakana amin'ilay fanampiana manahoana ny olona tsy maharaka ny isam-baravagana izy dia voaka ny olona mitady ihany normal be loantsika zany le mandehanan'ilay olona zany lo fomba fijeriko azy hatreto aloha. Ino zao anisan'ny mpivarotra manahoana nefa ny resaka tsena ary amin'izay lafiny hoe ho anareo mpivarotra izay. Tsena aloha amin'ny ankapobeny sahirana ny olona satria tsy avaka ampiarama dia ny hanina izy dia mividy izy fa izay arakaraka zava-misy mividy arakaraka zava-misy izy fa amin'ny ankapobeny tsena tsy mandeha sahirana ny olona tsy manambola ny olona tsy afaka ampiarama. Manahoana kosa nefa ny atao hoe mividy ny legioma zany satria ianao koa mivarotra legioma ny eo amin'ny misy fiakarany be sa hoe ohatry misy an'andro misy fiakarana izy amin'ny ankapobeny fa na izany naty zany aza le olona le tantsaha tsy afaka mivoaka tsy afaka mandeha makay zany dia any dia efa midina izy dia varoboba dia le vidy koa tsy dia misy aty dia amin'ny ankapobeny zany ohatra miaka midina zany izy ndray tsisy vidy misy indray tsisy entana miaka dia lafo be. Tsy mazava tsara amin'ireo olona ihany koa ny fisian'ity fanampahana mpandalan eto Kazomanga hiazo Anatanimena sy Analakely ity amin'izao fotoana fiantsenan'ny olona izao. Araka izany dia niditra an-tsehatra ny mpitandron'ny filaminana niezaka nampody ireo olona mirenireny ny an-dalambe eny kanefa tsy misy ny antony amehana tokony voahana ny trano nandray ny andraiky noho izany ny mpitandron'ny filaminana niezaka nanentana niezaka ihany koa nampody azy ireo mba hidirana ao anatin'ny fioboana araka ny toromarika izay nomeny ny fitondram-panjakana. Narosy ny ora fanaova mpitandron'ny filaminana amin'ny fampidiana ny olona izay tsy maintsy mivoaka. Tamin'ny 10 ora sasany androany dia efa nidina tsehatra mpitandron'ny filaminana nanidy ireo tsena ary ihany koa nampody ireo olona izay mivezivezy. Marina tokoa fa efa niezaka ny mpitandron'ny filaminana nandritra izay roa andro izay. Misy ny fifamezivezen'ny olona indrindra ilay hoe fanomezana ahafahana ny olona miala Antananarivo tsy miditra Antananarivo. Somary mampikorotana kely ny fandahara taona ny mpitandron'ny filaminana izay satria betsaka ny fiara mifamoivoy indrindra manantona an'ireny tompom-piantsoana an'ireny dia namafisina ihany koa fa ny vahoaka zany lasa betsaka
tsy dia manaja an'la fiboana trano dia naroso mihitsiny a ny fanentanana anazy ireny sy ny fanomezana baiko azy a ny vahoaka hiditra ny trano. Efa ndraisina ohatra ny ny mpivarotra lasa misy quincaillerie ohatra ny sokatra tsy olona sakafo fizanana sakafo a no tokony sokatra nefa maro ny hita zany a fa manararaotra misokatra dia entitra mpitandro filaminana na anakatona anazy ireny a ary mandroso ny ora tokony anatanterahana fiboana zany mba rehefa tonga ny amin'ny roa efa tsisy tsony ny tokony fifamoivoizana eto amin'ny faritra Analamanga. Tsapa ihany koa fa maro ikarazana fivarotana sy tokony hivo nefa dia nisokatra ihany. Nandray fanapa-kevitra ny anakatona azy ireny. Ireo fitoeram-pivarotana kojakoja ilaina andavanandro ihany no tokony hisokatra. Reny moa zany a efa voafaritry ny didy aman-dalàna mivoaka fa tsy mahazo mivoa dia efa maraina dia efa nametraka ny fepetra rehetra tsy ahafahan'izy ireny mivoa zay raha ny androany zany a sy ny hatramin'izay zany dia efa misy ny fanidina anazy ireny. Le fanetanana ny olona hipoka trano zany dia efa tanterahana amin'izao ora zao mba dia isan'izay ireo dispositif ireo ny zavatra tokony tsapa amin'ny vahoaka zany hoe arakaraka ny hiboana trano a tsy mamparitaka ny otrikaretina. Dia maro nefa zany nareo olona famezivezitanareo rehetra tsy tonga sainan'izay mihitsy fa hoe zay hitady fitadiavana aleo a misorokitsika mihipoka ny trano a dia tsy miparitaka ny otrikaretina toy izay a hiady hivoaka ny trano tsy hanaja an'le izy a dia hiparitaka ny otrikaretina. Nasiana barazy ihany koa ny sapanandalana sy ny lalana maro teto Andrenivohitra. Niara-niasa tamin'ny fanidina mpivarotra sy ny fampidina ny olona ny eo anivon'ny polisy-pirenena sy ny gendarmerie ary ny tafika. Somary tsy dia nanaja loatra ny fioboana ny olona tato ato zay raha ny fanazavana nentin'ny mpandinika ny fiarahamonina Andriamatoa Paul Rabary dia antony roa no mety mahatonga ny olona tsy dia manaja loatra ity fioboana ity kanefa zava-dehibe ny amin'ny tsy partahany ity aretina coronavirus ity ny fanajana ity confinement ity. Rahantsika ary ny fanazavana hoentin'ity mpandinika fiarahamonina ity. Tsy voaja ny fiboana trano teto Andrenivohitra tato ato. Ho an'ny mpandinika ny fiarahamonina Paul Rabary dia misy lafiny roa ny olana ankehitriny eo amin'ny Malagasy momba io fiboana io. Eo ny lafin'ny fitadiavana hoy izy ary eo ihany koa ny lafin'ny fiarovana ny aina. Ya zareko roa ngamba an'ilay hoe zavatra ilain'ny Malagasy amin'izao fotoana izao a ny voalohany ireo miasa saina amin'ny fahasalamana aloha zany satria fahasalamana ny voalohany. Miasa saina satria betsaka amintsika ny hoe mieritreritra hoe raha tonga ity aretina coronavirus ity inona no fiarovana hoentina hiady amin'ilay izy ary rehefa mijery ny vaovao any am-Betanarmasina moa zany dia be dia be zany ny olona matin'ilay aretina. Miasa saina zany Malagasy hoe ahoana ny atrehana an'io aretina io raha sendra tonga ao anatin'ny fianakaviana tokoa ilay izy ary hita moa zany fa minomboka miparitaka ilay aretina. Ny zavatra tsara aloha dia ny hoe hatreto aloha mbola tsisy maty. Ny faharoa amin'ny ireo karazana zavatra iainana koa zany nefa amin'ilay resaka hoe confinement zany dia miteraka fitatainana indray eo amin'ny andavanandrom-piainana mihitsy satria mimena ny tahiry miasa tsy mandeha araka ny tokony ho izy ary betsaka malagasy ny miaina amin'anatin'ilay hoe mianana androany tadiavina androany. Ireo zany tsy maintsy zavatra tantanina ireo malagasy ireo hoe etsy an-danina tsy maintsy tsindrovina ny fahasalamana etsy izay kilany ny fivelomana isan'andro toy nefa tsy maintsy atrehana dia eo anelanelan'ireo zany tsika amin'izao fotoana izao ary misy fitatainana maro samihafa ny aorianan'io koa nefa tsy maintsy hotenenina koa hoe ahoana zany iainana amin'ny andavanandrom-piainana ara normal zany raha ohatra zay zany satria mbola tsy fantatra mihitsy hoe maharitra oviana ty zavatra ty aharitra oviana ihany koa faharetan'ny fiadivana amin'ilay corona dia eto zany tsika zany zao amin'izao fotoana izao. Tsy tena fanahin'ny Malagasy loatra ny hivoaka ny trano fonenana amin'izao fisian'ny fiboana izao raha nambarana Andriamatoa Paul Rabary noho ny toe-java-misy sy ny tsy fananany mihitsy ny maniry azy hivoaka ny trano hoy ny fanazavana netiny.
valopolo isanjaton'ny malagasy dia azo lazaina hoe miano anatin'ny fahatrano zay aloha zany hoe mipetraka anatina trano 4 mètre carré zany ka na lelanelana ray metatra aza mety tsy voahaja ao an-trano raha hoe zay le titoresana zany elanelana le hoe distanciation sociale na hoe elanelana ahafahana miaro tena ao anatin'ilay corona. Firy isanjaton'ny tokantrano malagasy moa zany no manana rano fisotro madio ao an-trano, manana toeram-pivoahana ao an-trano. Zany hoe le fiainan'le malagasy mihitsy manosika azy ivoaka. Za zao mahita reny amin'ny ariva reny dia tsy mandehandeha le malagasy fa tsy mijanona ao an-trano. Mivoaka eny amin'ny trottoir izy ao akaiky ny trano eny mivoaka eny amin'ny fa tsy mandehandeha. Zany hoe zany tsy mety amin'ilay fieritreritran'ilay fiainana andavanandron'ilay malagasy mihitsy raha tsy manana toalety ianao trano fivoahana, trano fisasana, rano no hijanona ao an-trano amin'izao fotsiny. Zany tsy midika hoe mandehandeha le malagasy fa zany midika hoe mivoaka ao tokotany izy mivoaka eo amin'ny manodididina ny trano eo izy mba hiainany koa. Vahaolana edina ny fianaky ny aretina kosa ny fijanonana ao an-trano ka miantso ny malagasy mba hanaraka izay fepetra izay ity minisitra teo aloha ity na dia sarotra tanterahana ary izany. Ny fahasalamana ny voaloka reny raha ny fanazavana trano. Araka ny fanazavana izay nentin'ny filoham-pirenena dia napetraka ny rafitra vaovao loharano entina mamatsy ireo marefo ao anatin'ity fihoboana natao ady amin'ny coronavirus ity raha ny tranga etsy amin'ny fokontany tao madinika afovoany dia fantatra zao fa efa voafidin'ny fokon'olona ny solotena ao anatin'izany rafitra loharano zany saingy tsy nakatoavin'ny lehibe ny fokontany ao an-toerana ny safidiny retim-ponina ireto tanterina Norbert Rakotomalala ao anatin'ity fanadihadiana ity anjavana izy teny atao madinika teny. Mitony savorivory etsy amin'ny fokontany natao madinika foany mahakasika ny fananganana ilay rafitra vaovao loharano hitantana ny fanampiana avy amin'ny fanjakana mitaraina araka izany ireo mponina. Efa voapetraka hatramin'ny voalohany izy teo anatrehany fokon'olona nefa nisy ndray taty amin'ny fokotany izay nampiantsoany ny président fokotany niarahanay tamin'ny président fokotany dia nisy ireo le lista indray izay nirektifieny ny président fokotany ary tsy niekeny ireo le fokon'olona dia lasa niteraka olana le izy. Rehefa nandeha moa zany ny fanazavana atao amin'ny birao maly maleriva efa rivariva ihany vao nyrava dia ny zavatra nitapahany ny fokotany dia hoe ahato aloha dia eto no mametraka an'izay resaka izay hoe ahato aloha. Ny filohan'ny repoblika no nilaza fa hoe afanganiny io zavatra io fa ny filoham-pokotany iray no milaza hoe ahato. Zany hoe misy contredire zany io amin'ny filoham-pokotany sy ny filohan'ny repoblika ka mametraka mazava iza no arahana ny filohan'ny repoblika ve samy filohan'ny fokotany zay niteny hoe ahato zavatra io apetrako mazava tsara zay zavatra izay satria ny filoham-pokotany dia mieritreritra ny hoe ampijanona ny zavatra io ary ampiata ny zavatra io. Zany hoe manao contredire ny zavatra tenen'ny filoham-pirenena dia inona nankatahako taminy ahoana zany andreo matoa filoha dia ozy hoe misy noty mihoatra ny zavatra tenen'ny filoham-pirenena ve inona indray ny noty angatahana manao confinement tsika dia miteny filoham-pirenena hoe manao confinement fa tsy misy hoe alefany aminareo ny noty mandeha ny zotro tsy niteny filoham-pirenena tsy nangataka reo hoe ahoana ny taratasy na noty. Tsy nankatoavin'ny sefim-pokotany ireo olona nosafidin'ny mponina isaky ny sekitera misy azy hoy ny solotenan'izy ireo ao anatin'ity rafitra vaovao ity. Araka ny fivorina izay natao tamin'ny alatsinainy niarahana tamin'ny solotenan'ny fokon'olona mahafeha ny fatra efidimy eto amin'ny fokotany atao madinika dia nitsangana natsona hoe loharano. Rehefa nitsangana tamin'ny alatsinainy izy io dia nangatahanay ny visa tato amin'ny fokotany ny atalata dia nametraka modification ny fokotany tamin'izay hoe misy an'ireto olona ireto soahana hosoloana sasisasisa. Rehefa izay dia niarany tamin'ny fokotany ireo olona voasotra anatin'ilay listre ny loharano dia namoaka ny listre définitif omaly ariva araka le voalaza teo dia ireto ny listre définitif eto amin'ny loharano eto atao madinika. Ity listre ity zany dia makasika mahafe ny mponina rehetra. Dikan'izay hoe nisy olona zany tsy naken'ny filohan'ny fokotany hoe voafidiny le tany amin'ny sekitera. Nisy olona tokoa tsy naken'ny filohan'ny fokotany ary efa nasiany olona isoro azy fa rehefa natao ny fifampivoriana omaly dia ny fifandaminana atao dia naverina amin'ny laoniny izay miainga tany amin'ny fokon'olona ilay listre loharano
dia ity zany ny listra farany a nivoaka tamin'izay fifamadaliana maly ariva zay zay angatanay anio maraina ny fizahan'ny vokotany fa izy mohatra amin'izao mbola sy tafahona tamin'ny etonokapana. Tamin'ity maraina ity dia nanome fotoana ireo mpikambana mandrafitra ny loharano amin'ny fanohizana ny asa ny sefo-vokotany. Araka ny nambaran'ireo mpikambana nefa dia tsy hita izay nanjavona ny sefo-vokotany tamin'ny fotoana ny fanomezana. Araka ny toromarika izay nomen'ny filoham-pirenena ihany koa dia nanomboka omaly nitoy hatramin'ny androany ary ho amin'ny rapitso ny fahafahan'ireo olona mipetraka any amin'ny faritra saingy tavela teto an-drenivohitra noho ny fioboana dia afaka mody any amin'ny faritra misy azy ireo izy ireo saingy manaraka kosa ny fepetra izay napetraka ny fitondram-panjakana. Etsikilany nefa dia nampitaraina ny maro ny fandaminana izay nitranga teny amin'ny toeram-piatsonan'ny fiara teny Adota-penaka teny tsy ohatray nefa nitranga any androany satria efa nisy ny lamina izay napetraka. Fiara 300 no niainga avy etsy Adota-penaka omaly talata. Nisy ny fandaminana izay niraisina mba hampanaraka ny rehetra ireo fepetra-ara-pahasalamana. Na dia teo aza ny grotana sy ny tsy filaminana nisy tamin'ny tapakandro maraina omaly dia efa nilamina izany. Olona rehetra dia maro ny teo ody any amin'ny faritra. Hitantsika fa misy teo amin'ny 4,000 teo eo ny olona tonga teny zany omaly izay andeha ho any amin'ny faritra. Sarotra ihany raha manoloana ny vavahaditsika sy ny toerana dia hitako hoe somary nanahirana tamin'ny voalohany fa rehefa avy eo moa izy verina tsikelikely ihany. Teo koa ilay misy an'ilay hoe mila autorisation dia avy eo moa tsisy indray ilay autorisation dia izay vao nanomboka ny lamina ilay satria ilay fakana ilay autorisation tena nampilahatra ny olona teny zany. Nampitarana ny olona ihany koa fiakaran'ny sarandalana izay avy eny avy telo eny ilay izy mety hoe nisy fandraisana andraikitra ndraisin'ny tompona andraikitra ny garotera niaraka tamin'ny ministera sy ny ATTV sa ahoana no gérena azy? Amin'ny tompona andraikitra voalohany ahako eo amin'ny tompo-piantsonana Maky Adota-penaka dia tsotra ilay izy. Efa misy afisy lehibe eo napetraka ay hoe tsy maintsy manaraka an'io ny coopérative Tsiraray avy. Fa indraindray koa moa ilay mpandeha mihitsy ny Maky Ahody dia vao miteny ilay guichetera dia hoe zao frais dia manaiky izy na izy mihitsy koa raha mampiakatra satria matahotra tsy ahita toerana. Fa zay fa manentana foana izay voasoratra eo dia ajao izay voasoratra izay. Efa milamina tanteraka ny eny amin'ny gare routière Maky raha ny fanazavana nomeny tompona andraikitra voahaja tanteraka ny fitandrona ny fepetra rehetra ara-pahasalamana. Mbola nitoy androany noho izany ny fahafahan'ireo fiara mivezivezy mitondra mpandeha amin'ireny lalam-pirenena samihafa ireny raha nitsikatra tetsy amin'ny coopérative iray tetsy amin'ny Kotisa Ambodivona zany dia nitoy ny fitateran'olona miazo ny faritra samihafa. Fiara 320 no niainga tetsy amin'ny tobim-piatsonana Kotisa Ambodivona omaly talata. Raha ny fanazavan'ny tompona andraikitra dia voaja tanteraka ny fenitra ara-pahasalamana napetraka. Misy ny fizarana cash-bouche sy ny fanasana tanana isaky ny fiara. Natao telo isaky ny lalana ihany koa no mipetraka amin'ny seza. Ho anay eto anivon'ny Kotisa manokana dia araka ny fanapahan-kevitry ny filoham-pirenena hoe nanomboka talata mandeha ny mpandeha. Tamin'ireo mpandeha ireo dia efa nisy nanao réservation efa ela zany hoe report-na voyage mba ahafahany mandeha miverina any amin'ny toerana izay niaviany. Dia efa niezaka zany nalamina arak'izay dia misy zany eto mazava ho azy aloha zany ny association fity zany dia mizara cache-bouche sy désinfectant ho an'ny fiara Tsiraray avy. Eo ihany koa ny eo anivon'ny ministère en santé izay mandraraka fanafody sy ny manao test an'ireo mpandeha Tsiraray avy. Misy ihany koa ny fepetra raisina ho an'ireo mpamily sy ny mpanampy azy ireo rehefa tonga any amin'ny toerana lehany. Misy ny CSB izay efa voatendry isana ny fanaramaso ny fahasalaman'izy ireo. Ny information azonay aloha zany ny chauffeur rehetra dia tsy maintsy manantona CSB2 manao visite izay ihany. Fa ny ankoatran'izay ilay hoe ilay olona tonga any sy ny ihany ohatran'ny efa namoaka fanambarana ihany teo anivon'ny gouvernora sy ny ihany na faritra dia moa anjaran'ny zareo zay fa ny anay fotsy zany dia hoe ampiana ilay olona ho tonga any amin'ny toerana misy azy izay ngamba ny tena hoe zava-dehibe aloha zany atao ny fandraisana anjaran'ny Kotisa amin'izao an'izao. Hifarana rampitso ny fempotoana amin'ny fanjakana ho dian'izy ireo izay tokony hody any amin'ny faritra. Ny tompona andraikitry ny tompo-fiantsonana dia mitandro hatrany ireo fepetra ara-pahasalamana napetraka.
araka ny fanambara teo dia nanomboka omaly nytoy amin'ity androandroany ity ary hitoy amin'ny rampitso ihany koa ny fahafahan'ireo monina any amin'ny faritra 5 tavela teto an-drenivohitra na ihany koa ny mifanohitra amin'izay miverina any amin'ny toerana ny aviny mahatsikaritra nefa ny rehetra fa samy manana ny sarandalina ny kooperativa tsirairay avy mahavelotaraina ny maro zany ary tsy manaja ihany koa ny toromarika napetraka ny amin'ny isan'ny olona ao anatin'ny fiara fitaterana saingy mamy ny mody ka dia miafy ireo mpandeha. Nitoy androany ny fizoran'ireo taxi bus fiara tsotra mitondra an'ireo olona ho any amin'ny faritra izay miala eto an-drenivohitra. Ho an'ireo zotra hiazo an'ny fianaratsoa Toliary manokana dia nafindra tetsan-drotra kely ny fiaingana. Tao anaty filaminana tanteraka no nizoran'ny pitsopitsony rehetra hatramin'ny fiaingan'ireo fiara. Tsy nisy ny olana na disadisa, tsy nisy ihany koa ny filaram-be sy ny fitangoronana toy ny tamin'ny andro voalohany. Mahakasika zany ny asa nataon'ny mpitandro filaminana ety Androndrakely ampitan'ny Jovena dia tamin'ny maraina ihany izy somary nikorontana kely fa adiny reta orinan'izay dia nilamina tsara. Zao zany amin'izao ora ifampiresantsika zao dia efa lasa daholo ny taxi bus ny Anatsimo. Ataoko angambany hita orina ao misy 2 fotsiny sisa. Ireo zany efa tamin'ny alohan'ny amin'ny 1 reo no efa vonona tany Pasakarana dia tonga teto fa ny embouteillage sy ny fikarakarana amin'ny pitsopitsony madinidinika arataratasy no nahatonga an'ireo mbola vao hiainga zany. Somary sahirana ireo mpandeha teny toerana androany, indrindra ireo hiazo an'ny Toliary. Nolazain'izy ireo fa tsy voahaja ny isan'ireo anaty fiara satria dia misy manao 4 isaky ny seza. Ny sarandalana ihany koa dia samy manana ny azy ireo kooperativa. Gaga zany zahay vahoaka hoe ameridevana le olo zany am'le resaka hoe manaja elanelany nefa le place zao lasa 4 place mifanerité reo le olona zany. Ka io zany tsy mba hisy fijerena zany io satria lasa ohatrany fankadalana vahoaka avao ne le raha hoe asina distance 1 mètre le raha après zany na tobile le olo fanerité reo ka mba de place na 3 place zany mba farafahakeliny zany mba voahaja 1 mètre zany. Frais nefa niakatra 500 000 francs. Au lieu taloha zany 250 000 francs. Ka io zany tokony mba fijerena fa tsy hoe te hody le olo dia lasa misy fanararaotana be zany anatin'le raha zany. Frais zao sontra ambony ary lazaina fa hoe 1 metatra ny fanajan'olo nefa le 4 place au 4 place foana amizao. Mbola 4 place fa tsy mbata hoe matoa sontra ny frais tokony déplace ny 4 place tokony déplace. Mahagagana eto zao lasa 4 place ataondreo aminay. Lamina tanteraka ny teny Androndrakely androany ary ireo polisy sy ny zandary dia tsy nisy ny ala raha tsy lasa avokoa ireo fiara rehetra Anatsimo. Ho an'ny Rapitso dia mbola eny Androndrakely ihany ny fiaingana ho an'ireo fiara ho an'ny Fianaratsoa sy Toliary. Ireo fiara rehetra hiazon'ny faritra dia tsy maintsy manaraka ihany koa ny toromarika izay napetraka ny fitondram-panjakana ahafahana miady amin'ity aretina coronavirus ity na dia efa nisy aza ny fanondrahana ranom-panafody ireo fiara ireo tetsy amin'ny fahasankarana dia na mifindra etsy Androndrakely aza ny fiantsonana ho an'ireo Mianatsimo dia fantatra fa tsy maintsy miverina andrarahana ranom-panafody indray ireo fiara ireo hialana amin'ny fiparitahan'ny valanaretina ny antony zany. Eto Androndrakely zany ireo tômôbila avy any amin'ny fahasankarana zany amin'ity axe makany amin'ny sud aty dia tsy maintsy contrôlena eto marina manokana fa efa vita avy any amin'ny fahasankarana daholo ny traitement désinfectant ireo tômôbila reo dia manam-pahefana sy ny tompona andraikitra moa zany tsy maintsy manao contrôle mivily eto daholo ny tômôbila. Manarak'izay izay olona miditra eto dia tsy maintsy traitena daholo ny tongotra ny tsirairay zany vao tafiditra eto amin'ity toerana ity. Ny blanc vert moa zany isan'ny mpiaraka miasa mavitrika amin'ny transport manao fanadiovana amin'ny alalan'ny désinfectant sy ireo produit ampiasaina hoentina hamongorana an'ity valanaretina ity.
Samy manao ny hafa ny rehetra ny amin'ny ady atao amin'ity areti-mandoza ity nanome vola enina tsy telo tapitrisa ariary ny filoha teo aloha ny amiral Didier Ratsiraka ahafahana miady amin'ity valana aretina ity ady no atao eto amin'ny firenena hoy izy ary ilaina ny fanomezan-tana ny rehetra izany. Nitondra ny anjara biriky ny entiny adivana amin'ny valana aretina Covid-19 androany ny filoha teo aloha Didier Ratsiraka nanokana vola enina sy telo tapitrisa ariary izy noho izany ary tsinjara telo izany fanampiana izany. Vola mitentina iray faingo roa tapitrisa ariary no atokana ho an'ny brigade d'intervention spéciale izay mijery fotony ireny fitiliana marary sy mizaha ireo olona eny an-tokantrano. Azo iray faingo roa tapitrisa avy amin'ny filoha teo aloha ihany koa ireo dokotera eny amin'ny CSB amin'ireo faritra manao fihiboana Toanantananarivo, Toamasina ary Fianaratsoa. Ny mpiasan'ny hôpitaly Nosiala Sandotam-penaka ihany koa dia tsy adino ity filohan'ny Repoblika teo aloha ity ary azo iray faingo roa tapitrisa ihany koa. Samy mitondra ny anjara biriky manoloana ny fiadiana amin'ny valana aretina Covid-19 ireo tompon'andraikitra isan-sokajany. Ireo filohan'ny Repoblika teo aloha dia miezaka mitondra ny anjara birikiny ihany koa manoloana ity ady ity. Ratsahivina ihany koa dia mananatra kefa ny fiadiana amin'ny valana aretina amin'ny filoha teo aloha Didier Ratsiraka. Ny taona roa arivo dia nandripaka teto Madagasikara ny kolera ary napetraky ny filoha Ratsiraka tamin'izany ny fepetra rehetra na ahafahana namongotra izany aretin'izany teto amintsika. Nanolotra chloroquine ahafahana mitsabo olona hatrany amin'ny 2 androany ny groupe Axian. Entina miady amin'ny aretina coronavirus no antony ireto tolotra ireto. Tena Ambohitsiroatra kosa no nanoloran'izy ireo izany anjara biriky ny ahafahana miady amin'ity aretina ity izany. Grand plaisir pour moi de recevoir ces médicaments afin qu'on puisse sauver des vies. Vous savez, je disais toujours que c'est dans les moments difficiles qu'on reconnaît les vrais amis. Aujourd'hui, plusieurs chefs d'État ont annoncé que c'est une guerre. C'est une guerre et c'est quoi en fait notre arme pour lutter contre cette guerre? Aujourd'hui, vous venez de nous remettre les armes pour faire face à cette pandémie. Et je suis confiant que nous allons gagner cette guerre ensemble. Et nous allons gagner. Certes, aujourd'hui, on traverse une période difficile, mais avec le plan que nous avons mis en place à Madagascar, qui était bien évidemment félicité par l'OMS, nous avons aujourd'hui anticipé les choses. C'est-à-dire, aujourd'hui, nous avons détecté les porteurs du virus avant même qu'ils ne soient en stade final. C'est la chance de Madagascar aujourd'hui. Donc, avec le traitement qui a été adopté par le comité scientifique, là, je tiens à préciser que vous allez le faire pour 2000 patients, mais qui va être augmenté vers les 3000, 4000 même, si je ne me trompe pas en termes de nombre, sur moins de 100 cas. Ça veut dire que nous avons tout pour faire face à cette pandémie à Madagascar. Et actuellement, jour et nuit, on ne cesse de travailler. Tout à l'heure même, je venais de vous dire que j'étais en contact avec les professeurs en France, en Chine, et nous avons la solution. Je ne vais pas faire une déclaration trop tôt, mais je pense que Madagascar, comme vous l'avez dit tout à l'heure, brillera sur la façon dont comment gérer cette crise. Et c'est pour cette raison que je tiens à réitérer mes sincères remerciements au groupe Action. Vous venez de citer tout à l'heure chaque société qui sont en train vraiment de prêter main forte à l'État malgache pour faire face à cette situation. En tout cas, je tiens à vous remercier. Et comme on dit en malagasy chez nous, et je venais de le dire tout à l'heure, comme quoi, dans les périodes, les moments difficiles, on reconnaît les vrais amis. Et je tiens à vous remercier au nom du peuple malagasy et au nom des patients que nous allons mettre à disposition également de ces médicaments. Nous allons mettre des prépositionnements dans tout Madagascar. J'ai eu l'honneur et le privilège aujourd'hui
de remettre au nom de la Fondation Action à son Excellence Monsieur le Président de la République de l'hydroxyde de chloroquine, qui est le traitement qui a été validé par le comité expert à l'unanimité à Madagascar pour le traitement du coronavirus. Combien y a-t-il de médicaments et vous avez parlé de plus de 100 pays qui va venir très prochainement? Alors aujourd'hui, il y a 6000 boîtes d'hydroxyde de chloroquine qui sont arrivées. Selon le protocole utilisé, on pourra soigner 2000 malades pour atteints du coronavirus. Eo anatrehany toe-javatsarotra izay lalovan'ny firenena ankehitriny dia ny fifanomezan-tanana, ny fifampitsinjovana ary indrindra ny fifamelana sy ny fihavanana no tokony avohitra io no nisongadina atao anatin'ny hetsika izay niarahan'ny mpitarika fikambanana sy ny mpitondra fivavahana indrindra ao anatin'izao akatoka ny fetin'ny Paska izao, fety lehibe zany ho an'ny mpino kristiana. Mpitarika fikambanana sy mpitondra fivavahana maro no manao antso amin'ny kristianina tsy hafanavaka mba hifametanana ka hijery manokana ireo tena sahirana eny amin'ny fiarahamonina mandritra ny hetsika izay nataon'izy ireo nanomboka amin'ny 7 Martsa ka hifarana amin'ny alahady izao. Kristianina analiny ho hiatrana izy ireo no hanokana andro iray tsy hihinan-kanina amin'ny zoma ho avy izao ka ny anjara sakafon'izy ireo dia atolotra avy hatrany amin'ireo ianjadin'ny anoanana eny amin'ny fiarahamonina. Amin'ny zoma moa zany izay anatin'ny zoma masina fotoana natokana anaovana vavaka manokana fivadikanina tena mahafinaritra aloha fa raha tahaka manokana dia olona marobe tsy napoziky mihitsy no miteny aty hoe efa manentana e za retaniny hoe ifadianitsika amin'ny zoma io ho an'ity firenena ity dia ny atao zany ny isa-trano isan'olona araka le tenin'Andriamanitra ao bokin'ny Isaia hoe satria mifadiana dia ny sakafonao tokony hoaninao amin'ny andro iny dia hozarainao amin'ny olona ao an-tanàna sy hitany olona sairana na olona mahantra ka raha ohatra samy manao zany daholo zao ny kristianina rehetra ary entanina mihitsy mba tena mba hanohetsika tahaka izany dia veriko fa misy fifaliana amin'ilay manodidina satria maro n'ireo olona manodidina zao tsy misy sakafo no zao hoe izy tsy afaka miasa tsy afaka voaka ny trano zao. Zay mpanompon'Andriamanitra mpitarika kristianina marobe dia samy matsapa fa ny fifona sy fibebahana eo anatrehan'Andriamanitra no anisany fomba anankiray entin'Andriamanitra mamonjy an'ity firenena malagasy isantsika ity. Eo aloha manoloana ny aretina eo ihany koa manoloana ny olana maro isan-karazany izay aratsika mahita eto amin'ity firenena malagasy misy antsika ity. Na dia mikatona avokoa raha hoy izy ireo ny fiangonana manerana ny nosy dia azo antoka fa hitondra fandresena ho an'ny mpino kristianina rehetra sy ny vahoaka malagasy ny Paska. Momba ny amin'ny Paska sy ny fandresena hoentin'ny Paska, fandresena izay milaza ny zavatra eo amin'ny fiainantsika nefa ny manahirana antsika kanefa ny azo resena noho ny afatry ny Paska sy noho ny tena heriny zany atao hoe fitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty zany. Ary ny lohahevitra manokana moa izay ndresana amin'io dia hoe Paska fandresena ny areti-mandringana, fandresena ny fahafatesana, fandresena ny fahasairana, fandresena ny fianakaviana mikorotana, fandresena ny zavatra mety manahirana ansaina tahaka ny hoe rahampitso, raha afakapitso, inona ny zavatra hitranga ao aorianan'izao zavatra misy izao. Fotoana izao hoy izy ireo hifamelana, hihavanana ary antsiana ireo izay tsy nety tany aloha tany. Misy fiantraikany amin'ny taom-pianarana ny fisiany ity valanaretina ity satria dia misy fiemorana zany ny fahavitana ireo fandaharam-pianarana mazava ho azy ho an'ireo mpianatra nanome tolo-kevitra ny emorana ny fanadina-mpanjakana rehetra noho izany. Ny minisitra ny fanabeazam-pirenena teo aloha Andriamatoa Paul Rabary tsara ho izy ny isian'ny fifampitiniana amin'ny fiverenana an-tsekoly ahafahana mampitohy araka ny tokony ho izy ny fandaharam-pianarana na ihany koa tsy isian'ny taona fotsy zany mazava ho azy hoy ny fanazavana ity minisitra teo aloha ity. Hoenontsika eto zao manaraka izao ny tiany ambara. Tsy voahaja ny fihiboana trano teto Andrenivohitra tato ato. Ho an'ny mpandinika ny fiarahamonina Paul Rabary dia misy lafiny roa ny olana ankehitriny eo amin'ny Malagasy momba io fihiboana io. Eo ny lafiny fitadiavana hoy izy ary eo ihany koa ny lafiny fiarovana ny aina. Ya sareko roa ngamba le hoe zavatra ilain'ny Malagasy amin'izao fotoana izao voalohany ireo miasa saina
amin'ny fahasalamana aloha zany satria fahasalamana ny voalohany sasaina satria betsaka amintsika ny hoe mieritreritra hoe raha tonga ty aretina coronavirus ty inona no fiarovana hoentina iady amin'ilay izy ary rehefa mijery ny vaovao alebetana-masina moa zany dia be dehibe zany ny olona matin'ilay aretina masasaina zany malagasy hoe ahoana miatrehana an'io aretina io raha sendra tonga ao anatin'ny fianakaviana tokoa ilay izy ary hita moa zany fa minomboka miparitaka ilay aretina ny zavatra tsara aloha dia ny hoe hatreto aloha mbola tsisy maty ny faharoa amin'ny ireo karazana zavatra iainana koa zany nefa amin'ilay resaka hoe confinement zany dia miteraka fitaitainana indray eo amin'ny andavanandrom-piainana mihitsy satria mimena ny tahiry miasa tsy mandeha araka ny tokony izy ary petsaka malagasy ny miaina aminatin'ilay hoe mianina androany tedavina androany ireo zany tsy maintsy zavatra tantanina ireo malagasy ireo hoe etsy an-danina tsy maintsy tsindrovina ny fahasalamana etsy izay kilany ny fivelomana isan'andro koa nefa tsy maintsy atrehana dia eo anelanelan'ireo zany tsika amin'izao fotoana izao ary misy fitaitainana maro samihafa ny aorianan'io koa nefa tsy maintsy mitrenevina koa hoe ahoana zany iainana amin'ny andavanandrom-piainana ara-normal zany raha ohatra hoe zay zany satria mbola tsy fantatra mihitsy hoe maharitra oviana ty zavatra ty aharitra oviana ihany koa ny faharetan'ny fiadivana amin'ilay corona dia eto zany tsika zany zao amin'izao fotoana zao. Tsy tena fanahin'ny malagasy loatra ny hivoky ny trano fonenana amin'izao fisian'ny fihiboana izao raha nambarana Andriamatoa Paul Rabary noho ny toe-java-misy sy ny tsy fananany mihitsy ny manery azy hivoky ny trano hoy ny fanazavana netiny. Valopolo isan-jato ny malagasy dia azo lazaina hoe miaina anatin'ny fahatrano zay aloha zany hoe mipetraka anatina trano 4 mètres carrés zany na lelanelana ray metatra zany mety tsy voahaja ao an-trano raha hoe zay le tsitsika resahana zany elanelana le hoe distanciation sociale na hoe elanelana ahafahana miaro tena ao anatin'ilay corona. 4 isan-jaton'ny tokantrano malagasy moa zany no manana rano fisotro madio an-trano manana toeram-pivoahana ao an-trano zany hoe le fiainan'ilay malagasy mihitsy manosika azy ivoaka za zao mahita reny amin'ny ariva reny dia tsy mandehandeha le malagasy fa tsy mijanona ao an-trano mivoaka eny amin'ny trottoir izy ao akaiky ny trano eny mivoaka eny miara fa tsy mandehandeha zany hoe zany tsy mety amin'ilay fieritreritrilay fiainana andavanandron'ilay malagasy mihitsy raha tsy manana toalety ianao trano fivoahana trano fisasana rano no hijanona ao an-trano amin'izao fotsiny zany tsy midika hoe mandehandeha le malagasy fa zany midika hoe mivoaka ao tokotany izy mivoaka eo amin'ny manodididina ny trano eo izy mba hiainany koa. Vahaolana ejina ny fianaky ny aretina kosa ny fijanonana ao an-trano ka miantso ny malagasy mba hanaraka izay fepetra izay ity minisitra teo aloha ity na dia sarotra tanterahana ary izany ny fahasalamana ny voaloka reny raha ny fanazavana trano. Fa amin'ny mahasolom-bavam-bahoaka azy ao anatin'ny distrikana Tsimondrano dia nitondra vatsitsinjo izay hotohana ho an'ireo marefo ao anatin'ity fotoatsarotra lalovan'ny firenena ity ny solom-bavam-bahoaka voafidy tao an-toerana Andriamatoa Andry Ratsivahiny. Ny tenany moa zany izay manome ny toromarika samihafa ihany koa ho an'ireo mponina rehetra eo anivon'ity distrika misy azy ity. Ireto tolotra ireto dia avy amin'ny filoham-pirenena Ratsahivina ary natao tombony ho an'ireo zokiolona. Nidiny fotony nanakaiky hatran'ny vahoaka ny solom-bavam-bahoaka voafidy ao Tsimondrano Ratsivahiny Andry. Io tolakandro io dia teny amin'ny Fokontany Tongarivo komina Tanjomato no naloran'ny vatsinjo ho an'ireo zokiolona izay avy any amin'ny filoham-pirenena hiatrehana izao fotoatsarotra lalovan'ny vahoaka izao. Fokontany Tongarivo isika amin'izao fotoana izao manatanteraka ny fitsidiana isan-trano fanaterana ilay vatsitsinjo avy any amin'ny filohan'ny Repoblika izay natokana ho an'ny zokiolona amin'izao fotoana izao. Natao hariva le izy satria ny antony dia izao toerana be mponina be ity toerana ity dia amin'ny andro hariva efa any an-trano ny olona dia amin'izao izay manatitra an'ilay izy isam-baravara. Ho an'ny komina Tanjomato manokana dia efa mipetrapetraka avokoa ireo asa entina hanampiana ny vahoaka ary efa manao izany izy ireo amin'izao fotoana izao. Tomboka teto amin'ity Fokontany Tongarivo ity ny fanatanterahana ny vatsy ho an'ny zokiolona
dia manaraka an'izay dia ho avy amin'ny tsoela ireo ndray mikasika an'ireo mpanasa lamba nefa na izana zany aza dia ao amin'ny commune koa dia mandray andraikitra fitsinjovana amin'ny lafiny sosialy dia misy tolotanana izay ataonay ohatra fizarana briosy ho an'ny ankizy dia mandritra ny zavotona izany koa anatin'ny fivoronana antsika zao dia efa nitanteranay ny fanadiovana désinfection isaky ny établissement public rehetrarehetra eto amin'ity fokontany misy anay ity. Isan'ny nisitraka ny fanampiana avy amin'ny filoham-pirenena ity renim-pianakaviana iray ity izay naneho fisaorana ny fitondram-panjakana. Misaotra betsaka ny président Ian Rajoelina dia betsaka ny zavatra izay efa nataony tetỳ amin'ity firenentsika ity ny tenako mihitsy mahatsapa zany fa tsy mijery majinika izy fa manapy tsy mijery fotsiny amin'izao ka dia misaotra betsaka azy atao tonga any ny afatra. Ho an'ny distrika Anatsindrano dia commune roa androany nidinana ifotony nizarana ireo vaditsinjo avy amin'ny filoha izay nitarihan'ny député Andry Ratsivahiny ka ny maraina dia teny soavina izy ireo ary nitoy teny Tanjombato io tolakandro io. Na dia anatina fiboana ary tsika amin'izao fotoan'izao tsy adinoana fa dia amin'ny lado avy izao no anamariana ny fetin'ny Paska, fety kristianina maneran-tany izy ity izay anamariana ny itsanganana ny tompo tamin'ny maty. Fomba iray entina anamariana azy ity ihany koa ny fifampizarana ny chocolat manana tolotra ary efa fanaony isan-taona izany ho an'ny chocolaterie Robert. Anisan'ny sakafo tsy misaraka amin'ny fankalazana ny fetin'ny Paska ny chocolat. Ho an'ny mpitrampo mpamokatra sy mpivarotra chocolat eto Madagasikara dia somary niena ny isan'ny mpanjifa amin'izao fotoan'izao noho ny fisian'ny valanaretina coronavirus. Ny fanomanana ny Paka moa ato aminay dia efa volana maromaro aloha mihitsy ka misy ny entana vaovao ny fanjifanana azy dia mitovy tamin'ny taona ihany. Tsy nisy eritreritra mihitsy izay hoe nisy an'ity valanaretina ity dia hoe niova ny fomba fiasa fa tena nitovy mihitsy inona zavatra miseho ny entanay io amin'ny fanjifana mahazatra isan-taona satria ny fanjakana dia hoe ny maraina no afaka miantsena no afaka misokatra ny varotra rehetrarehetra dia misy ny fanjifana na dia vitsy aza izy ankehitriny kanefa noho izay tsy afaka mivezivezy izay ny olona dia misy tolotra manokana nataonay misy zao ny service livraison à domicile. Isan-taona dia maro ireo olona no misafidy ny hanolotra fanomezana chocolat indrindra fa amin'ny vanim-potoanan'ny Paska sahala amin'izao. Mbola afaka atao foana izany amin'ny alalan'ny tolotra maro samihafa izay ataony ity orinasa ity. Ireny ny vaovao azona ampitaina topolasy topoka vavy makasitraka anao ary tsy nisaraka taminay anaraka ny koa nefa nytoy ny fandarana eto fahita lavitra ma TV ho amin'ny rapitsika mbola miaraka etsy ihany veloma tompoko.